fotoanan'ny tantara eto amin'ny RDB. Atolotry ny radio Don Bosco anareo anio, ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Sarobidy ny lova. Nosoratany Miandry Andrianarvololona Ony Mario na Mahertina. Ovelomin'ny Rakoto, Faly, Sinez miaraka amin'ny Vantso, Antsaravaka ary Ioly. Nandray fisinana totosa, Tovrazana Mamonjy sy Oloso. Zao izy menada efa tsara levina moa zany ny maty ary tena enim-boninahitra tokoa tsika tamin'ny fanatrehan'ny fiarahamoninantsika. Marika tokoa zany reny fa tsy ratsy aman'olona ny raitsika ka zao aona rasoky tena tiako ambara de zao aleo tsy avilivily kotsony ny resaka efa fotoana maro any mantsy zay nijanonantsika taty ka mialatsiny aminareo ary izy dafa somary angatadalana kely angamba satria mbola be ny asa miandry any an-tanàna. Tsy manapaka ny resaka kokoa razoky fa lehibe koa ny teo nefa niantso ahy ny ako nefa tsy nenareo ihany ela be loatra moa zay mantsy ny andro tsy nesako ka andrefa napahakevitra zareo raha mbola mitoy zao. Eny ka izy daholo zany ka samy andeha daholo zany tsika ko tsy fanomezantsiny zany tsy manivaiva ny fomba akorytsika ary inoko fa tsy ho tsiny eo anatrehan'ny fiarahamonina zany satria ny vanim-potoana zao ngefa tena mivoatra tokoa ny mpampiasa koa tsy andaniny zany tsy tia halala zay anao any izy fa ny aso ny fantiantoko ny orinasany any ny fantany fa mba manitikitika ny saiko ary izy dady zao hoe ahoana mba ahoana moa zany nomba ny reto fananana navelan'ny dady reto ohatry ny mahalasa saina ihany mantsiko. Fa ahoana amin'ny ahoana moa zany ny tianao ambara fa tsy azoko mihitsy zany razoky momba azy reo fihinandray moa letsy ry zandry ka tsy azoko mihitsy any tianao atongavany sa ianao very mahatakatra an'izany izay mantsy oatra ny olona tsy literera ka sarotra aminay manakakevitra za koa aloha tsy mahay zany arako ny sangany taranja malagasy fombola nianatra aza tsy mahatakatra aza vao ny tianao ambara ary mpanoratra nareo koa moa dadaly eto fotsiny ko ny fanapaha-kevitra tokony ho raisina amin'izy ireo re mba tsy hanahirana mantsy any amin'ny taranakandimby ka raha azoko tsara zany razoko zany hoe tokony ho zaraina ve izy ireo zay ny tianao ambara tsy de hoe zay loatra ary zandry malala isany ka rehefa tsy zaraina moa zany tsy ho karakaraina ka raha ny amiko aloha
aleo rangahana raha mana olona mba hijery sy hikarakarandreo dia mba hikarakarany tambary tototry ny atsanga. Sa nareo hoe manana hevitra hafa? Ohatray, ary vero zany eny ohatra ny tsy ahitaty ny firy e. Mba mandraisa ihany fitenenana koa fa lova-kambanana anio e. So efa tapaka ny marimaritra iraisana vao mitabataba fa vomafy sy maty antoka. Ka inona moa no lazaiko eo e? Sady vehivavy koa ny tena ka aleo manginy. Marina tokoa nge zany any lovo zany ry Lovero e. Ny miralenta dia tsy visin'ny lasy vavy zany. Ary metomboka amin'ny zavatra kely ohatr'izao ny fanamorana azy ka lazao tokoa ny hevitra sao dia fanome tsy indray nge avy eo ry Vero e. Ka aleo ary na ary miteny voalohany e. Dia avy eo aho manohana na manohatra fotsiny. Sady ianao koa nke ny zokon-drindry mendrika ny toloram-pitenenana omekaja sy omem-boninahitra. Marina tokoa ny andrazoko vavy zany e. Aleo ianao tokoa no miteny voalohany. Mananjoko matsony afakola teny ary mananjandry afakola neta. Elahy koa dia mahay mandoko ery. Ka marina nge zany e. Fa raha ny hevitro aloha Lazao rerinary fa inona ary tia? Salany tsy lehilahy koa tony. Sa ianao sarim-bavy? Ny lazan'izay hevitra ve dia mafy noho ny toro-pitiavana tamin'ny lanto vadinao? Sa vadina tolotra moa izy iny? Ianao koa ry Vero dia mahatsika kely. Fa tena hevitro dia izao e. Tsy aleo ve amidy ireo satria raha naramana olona mantsy ny karakaran'ireo dia vola mbola hivoaka ty am-paositsika koa zay. Nefa raha amidy dia tonga dia vola ho raisina. Sa ve tsy mety zany? Azafady razoky amidy. Eno a. Ny anjera reto le sarin'ny dadany antona teo amin'ny rindrina. Ohatray marina. Andraso. Aloloha bekarika eo ambony latabatra io. Zay. Fa mba inona ry zareo ny antona ampianjerany iny teo a? Kanefa efa firy taona io ny antona teo. Tsy nianjery zany mihitsy. So dia mba fambara loza aro a. Mety te anjera fotsiny le izy efa leon'ny miantona angambako. Ka mahagaga ihany koa. Aleo koa zany hoany fa zavatra tsisy dikany rehetra zao koa ve dia anahiratsainy. Aleo le resantsika teo aloha iverenany. Nary a. Fa zavatra tsy misy dikany ahoana e. Ko zaniko. Saran'izay niteraka ny lany iny e. Saran'le nahatonga ny lahy olona iny. Ka tsy misy dikany ahoana. Mba hevery ihany hoany teny avoaka ny vavanao fa sao dia hidiran-doza. Eny ka nahatonga olona ary izy ny maty ve hitsangana tsony ry Vero a. Efa maty midododori amenina nge le ry zao e. Oka re zany hijanona any e. Resaka kely zany ko ve dia ampiady anareo ta eo e. Ka nary tsara ny zoko vavy lahy lova fa tsy atiano miseho mahay filozofia eo a. Ny very ny fa tsy nandalo kilasy famaranana angamba ny tena. Ok zany hoany e. Ok zany hoany. Raha niteraka ve le sy lova no ivavana tahaka zany dia ny tsy ho tesitra lahy. Oka hoa zany hoany. Aleo le resaka teo no iverenana fa lasa ihany ingeny fotoana. Eny tokoa zay mihitsy no ilaina e. Ka inona moa ny resantsika teo fa ohatry ny adiniko kely. Ndray. Zay sady fe dia adino ry Vero a. Momba n'le lovantsika ry Vero kely a. Eo ty dia moto manambo tamby eo. Mahatsarafina. Ny amiko manokana aloha dia mety daholo izay atao e. Ka ny teny aiza kila zaina. Momba andry sa anary sokola? Aleo ary za iombona aminary e. Ohatry ny marina ihany mantsy ny lazainy teo. Ka efa re zany ny hevitray dia ela re sisa no andrasany. Mino fa tsy ho voalalakarina ny hevitsika e. Sanatria dia sanatria kosa razoky. Fa ahoana ry tiry lova? Ny fitsipahana an'izay ara no asitroko anareo. Tsy azoko. Tsy afaka ny anao an'izany a. Tsy afaka hivatotra ny dinitry ny raiko sy ny reniko ka azafady indrindra. Fa ahoana kosa letsy ry lova? Vola ngera zandry no raisiny eo e. Sady vola tsy nanasatra ka diniko ely any le tsody anenenana sanatria. Vola razoko tsy sarotra ananana. Saingy mora lany sy mora lasa ary ny amin'le hoe tsy nanasatra indray. Nareo ny tany indreny voatra tany ka niadana tsara fa za kosa niara-niaritra sy ny zaka mafy teto. Ka tsotra ny any teniko. Tsy hanenenako novinanoviana ny tsy varotra ny lovako. Azo. Dia ahoana zany e? Inona zany no ataoka? Zany ve dia sarotra e. Ny anjaranareo ihany no midy fa ny avelao amoahako vola. Ka eo indrindra kely etsy zao ny olany. Sady hita hoe tena manahirana mihitsy ngely ty. Fa manahirana amin'ny ahoana e?
moa tsy mazava tsara ny teny lazaiko teo. Ny anjara anareo any ao amidy. Sa misy zavatra tsy mazava koatran'izay azavako. Ka ny trano angeletsy tsy mety zaraina kanefa efa nahita mpividy ahy. Tonga de abongadiny mihitsy. De ao ge zao ny olany. Inona tsara tia ny lazainao Razoky? Zaniko. Raha azoko tsara anie zany de tsy mba malahelo an'iny raitsika maty iny ianao e. Fa tsy nalahelo ahoana mora zandry ha? Ray ve de tsy alelovana raha maty ka? Ray niteraka sy ny kolokolo anao zao ha? Ka zao e. Zao ataonao zao ve tsy manambara an'izany? Vao ny kipy ny masony de amidy ny arina nandreraka azy. Moa tsy efa nirarina hatramin'ny ela zany mba hafatesa mba handovana iany. Andray kosa lesy e. Raha tsinonako. Raha niteraka sy ny kolokolo araka ny teninary teo ve de hoe rarina ho faty? Ka diso ary ve zany nareo sa maty antoka raha hoe mba miditsy anofo aloha na levona vao mba mieritreritra an'izany ha? Ka mitovy foana io raha zandra na efa miditsy anofo na vao maty efa lafo mitovy foana. Samy tsitsika daholo ange. Ka ny fitsaran'ny fiarahamonina koa nge bajereny e. Tsy ahoraka eran'ny tanàny tsika ka anaovan'ny olona ohatra eto hoe anarany fotsiny mba nandiseko loatra ny zanakirakoto tony. Angamba de fa nambena n'olona trosambaravara reto izy no tsy nierina akory ny any fandevenana azy de fa lafo ny lova. Vavan'olona ve le tsy nenony lahy. Sady n'olona koa ngely tia na tsara na ratsy ataonao de ahitany fanakianana sy tsongoloana daholo zao rehetrarehetra zao e. O Razoky ka tsy nitany nge ny fady fa mivavam-bahoaka e. Tsotra fotsiny zandry anaika lasa andafa tsy zany ny tarihana sy tarina lavabe eo ny resaka. Sotra kosa no ambarako aminao Razoky. Hoe ahoana ka? Tsy amidy ny hafa ny anareo amidy. Ampy angamba zay. Na midy daholo de alaivonareo vidiny e. Aloko ny any lefa sotara fiara eto. Zay fa veloma daholo nareo manram-peona. Olinazy a. Hafahafa ane iny faralahtsika iny zany e. Aleo ry izy andehany e. Mena ray sady zany zao ny mpandovako. Sa omenao akoa ny anjaranao ka? Zany mba toetsay tiana azy. Tsy menatra akory izy na miaotra kely mamoaka n'izany teny zany. Fa ona kosa no omeko an'lany anjarako ka. Ngala rery ny zanak data. De mangina fotsiny ary. Aleo aloha any fasan'ny dada vao hamono sy taxi borosy. Olona tsy misaina mihitsy raha reto soko reto ka. Zany ny tena hoe lehibe ambomanga aminy. Tany razana ve de foy amidy. Aleo somary azakazaka kely mihitsy ka. Tieny ny fasan'ny dada. To zany le rainay telo tany milevina. No akamy mandrakizay. Ka ny nofo mirery any nefa fa tsy an'ny fanahany. De tsy maintsy vovoka toy izany toko moa na ny fiafaran'ny nofo. Ka inona nefa moa zany ny dikan'izao rehetra zao e. Ny arena ampijaliana ny tsy manana. Tena mampanoto foana ka. Amonona olona. Ary ny vola taratasy misoratra na vy misoratra koa. To inona reny rehefa maty e. To lasa lavitra koa zany eritreritro zany. Indrisy mantsary raiko. Ty ato ve ny tranonao vaovao e. Dado, miantsoanao ny faralahanao. Mitady amidin'ireo zanako ny dinity ny tavanao. Ny arena ny sasaranao ka miantsoanao aho. Miangavy anao indrindra e. Fantatro fa no arina eo mba ho an'ny taranako fa tsy ho an'ny hafa. Ka averino ny sain'izy menata. Zay fa mandrebe tanany ianao ry dada. Ohatsay, tafatorivaka mihitsy marina. Ary aloha mitsangana dia aly eto so lazain'ny olona sasany ho mpamaky fasana eto ka.
fa ahoana ale tsirinary ahoanaka izay vero ahoana tokoa moa zany ny andafosantsika ny otrano io satria telo mantsika izao ny tompony nefa dia roa ihany nanosony tamin'ilay taratasy teo zany koa ve dia sandrisainy ny maro anisany no nivaritra ary ny vola koa efa azotsika inona no sandrisaina amin'izay seho anerinany ay moa mba milamitsaina raha samy izay olona koa zany ary toy mihitsy ngamborony karazana olona tsy menatra ny andatsaka indrondra azoko tsara satria tsy eritreritra ny hafa fa dia ny azy ihany no fantany fa ino to mampisaintonjery vero miresaka amiko nga ela zany fa lasa izako ary ny sainareo zany le ties fa inona ho any mampisaintonjy teo sa sy ela koa zany lesy fa mieritreritra nyity lalanyty aho dia tena kivy aho mbola aizy ireo diavintsika marina koa raha amin'izao misy tsy ola manakandalana tsy ho raisy-potsiny atsika sady iza no ahitantsika ty analabe aty sady amin'izay indray dia tsika tarery tokony nasaina niaraka tamintsika ihany lovaka inona koa ary natao randria amin'izay ala mikitroka be sy jiolahy any misy basy ekeny ty amiko aty tonga dia ajedako amin'ity izay miseho be loha ty basy ino dia maninona ka tsy azoko mihitsy inona mataitra andria amin'izany ka aza matahotra ndrery very fa raha izay vola kely indriny tsy aminokondry izany sady anabaviko angendre nividianako amin'ity kongony mba hoe rovatena fa tsy hoe amin'n'olona marina tsy hoe zany nefa fantapoka tsy mahalehilahy sady raha maro koa izy ireo zay ngeny nataitra teo ajanony ihany koa zany resaka zany ka rehefa hitranga ve tsy ho hita eo ihany zay atao ary aleo asiana ira kely foatra amin'ny manginana zany lalana zany ka bony voyage sy bony courage anareo tena mitaka izany toromano zany za koa mbola reraky ny lalana zany ary amin'ny firy moa zao oe efa miraika amby folo ralina zao tsy sasatry ny manaoka koa zany nefa dia tsy mety rendrika akory ary ino kosa ary misy mandendengy ao an-dalatsara ao zany marina raha tsy misy tsy ho latafiditra ao an-trano ary rivotrina koa zany za avy ny orana ao vilany ao ary makaty mihitsy any ny lalan'izany ao tsara hoe nona tena miazo makaty mihitsy izany tena ny ataoko ianjo polisy sa iandrito ihany oe mivony varavarana izy eo amin'ntsoro io ary tao mangovitra zato izy mbola voaniendrika mijoro fotsiny ane zao fa izy ianao
lazao resa tadiavinao fa omeko raha nanako izay lay tsy misy tadiaviko atao aminao hoe araha izay oenao tsy ilay ka inona ary tompoko tonga ho azy mantsy ianao raha zao fa tsy maintsy hoe misy ilainao ato amiko tonga tokoa tonga mba hampafantatrany tokony ataonao tonga mba hanafay hoe fa maninona ka ihany faizinao tsy mpangalatra ne ahy kianakely ty tsy mpangalatra tokoa ianao saingy zaza maditra kaizao tsy maintsy kapohana ny zaza sy ny zanakadala tsy maintsy anarina ny tsy manala ny tokony ataony tsy maintsy faizy ary aza manantona ianao fa matahotra matahotra fona reto aza nona re tsy maditra akorina na koe adala mamalala ny tokony ataoko fa avela rehefa ay marary ay tsy adalanao ko mivarotra ny valokasasara tsy maintsy faizina ny zaza maditra asa dada fona re ova averiko ny anao lazako ay maty nahafantatra ihany zanako vavy dada tokoa ty anako zainao zay fa leo andeha saingy alohan'ny andehanako dia aoko fantatrao fa raha tsy voaverinao raha mitsotranoko amin'ny anaranareo dia tsy maintsy hiaraka hitoeto sika ary lazao koa nary fa hiantrano any aminy amin'ny andro tsy fantatro zay fa lasa tena nisy ve sa ve nofiratsiko iny tena izy ka ahoana moa no atongavako aty ambany latabatra raha tsy hoe nisy reny dada tena dada tokoa tezitra izy tena vinitra tokoa ary inona koa zany kay marary mafiazany kay tanako ay tsay marary amafiko ny lamosiko ary misy zavatra mikorina ny mitavako zany le hoe jeriko tsy mifitaratra etsy ay ary aleo hitsangana moramora kay tena fana kay Andriamanitra mavesatra be ny lohako kay ary mbola midy anie za mivaravara azy zany marina raha misy olona ato le sécurité nefa nilaza fa mbola tsy mivoaka tato velo aleo aloha antondona ihany so mbola matory izy ody aiza vero lova ihany otray ary tena tsy misy olona ny ato zany ary otra amin'ny tanilany ry varavarakely ry zany aleo aloha arangaranina so ihany izy za hitako ka olona misolo akanjo mitsinjoko
Ary alolo hiakatra kely fa tiako moa avoavo. Zay fa matazana. Ndry iza kory mivalabatra amin'ny tany ry? Ary vehivavy inge izy zany e? Marina tsy vero. Tena izy mihitsy e. Ary alolo vonjenangana so maty io. Tsy maintsy hanika varavarankely zany alary lova na dia hoe tsy mahazatra ara. Opa, zay fa tafiditra. Ary alolo vonjenangana fa so maty io. Alolo batainy etsy ambony sezetsy ty. Eo mba mahalimilimy mantsy. Zay. Ary mbola misy aina ihany ve izy zany e? Oay, miosony rano tavany, mangana koa ny tendany. Nefa na izany ara aleolo kosehana ihany aloha ny tana so mbola avitra ihany. Vero a, vero a, vero a. Aleo kosehana mafimafy ihany aloha. Ndray, tena tsy mihetsika mihitsy marina. Tsy mety miverina ny any. Tena lozy ty. Tsy maintsy voaroroy amin'izao mantsy. Tsy maintsy ditraponja ihany koa satria za ny tratra farany tato na tsy namono azy aza. Raha hiala tokoa efa nisy dia tanako mivata amin'ny vero. Nefa mbola mety velo rangahy. Alolo enona so mbola mitiam-piano ny fony. Mbola mitepy tsara ka. Mbola velony ty. Alolo iantso ambulance aingana. Andriamanitro, engane mba ho velona ihany ny anabavika iny. Tsy maintsy hikatra mantsy satria za no tsy maintsy voasaringotra amin'ny hafatesany. Raha napoziko toy izao ny zava-nitranga taminy tsy mba nandeha tany aminy amariny. Momba ny lelovana izao ny saika antaniko tany raha lafina hoe tsy namidy ihany kanjo. Loza no ny tsena. Efa koa ve moa nahandazy efizay no misy ka atao ahoana moa? Efizay ny vity e. Tsy asim-panenenana akory ny lasy. Oay, ary otra miantso any ry hitoko tery izany e. Aloha fonjeko any vetivety. Ay, efa azo tsy dianay izy zany. Misaotra anao indrindra dokotera. Aleo zany alo hiditra. Lova. Vero. Sitrana ihany lahy ianao. Efa nahakivy sy nahaketraka mihitsy marina e. Fa ahoana aletsy ry lova? Ahoana k'izay raha nabavy? Fa izakay nitondra taty. Ary ahoana koa nain'olona fa hoe aty amin'ny hopitaly eny e, za no nitondra dry taty. Nandalo tao amin'ireny mantsy any maraina teo. Ny varavarana nefa midito ny fasana. Ny varavarankely ny tongilana ny tazako dia teo ano ny tsambikina. Tazako mantsy fa nisy olona mivalapatra be teo amin'ny tany dia izay no... Dia misaotra ny lahy zany e. Tena manana sandry tokoa manana ny lahy. Tsy misy isaorana aky izany e. Saingy izao ky ry vero. Azafady aloha fa za tsy manam-bola dia tsy maintsy naka vola tao ohatran'ry. Tao amin'ilay vola tao anaty tiroara tao. Tena maty marina. Vola ny dada nge iny. Andriamanitro. Fa ny dada ahoana ry vero fa tsy azoko a. Olona efa maty nge dady. Ny fasana no azo fa ny vola ny velona sy mbola miaina. Sa ny bary zany. Raha azy moa tsy andriany. Sady ny aina nge vero no ambony e.
angara maty teo ndry tiantsony. Mafy koa ny ianareo le fatahoram-bady. Ka tsy azony lahy mihitsy any tiako teneniny. Andada le vola tao fidy tranony iny. Angana midinareo le tranontsika. Lova. Eny letsy efa namidy tamitra matora zay. Saingy nanenina lesy averiko ny Vero fa adala vendry zany hoe averina amin'ny ramatora zay ny vidin'ny trano zany ny vola. Ka tsy maintsy zay ny no vahaolana. Fa vahaolana ahoany omen'olona fotsiny zany ny lovantsika. Ka maninona raha tramo voalohany dia milavina ny hevitrinary. Ka zao nefa niseho ny olana zao vao niseho dada. Tsy azoko mihitsy aloha ny resaky ndry fa niseho ahoany dada ka. Nanangatra lesy izy tamin'ny alina izy ny tonga tao amiko. Ozy izy nanafatra. Zay zany nampivalapatra ndry teo amin'ny tany. Tena tsy napoziko marina. Zany veletsika mbola iomezany lahy ihany. Lozany elesiny tao tsy melozaki fa iny ajanony ihany koa lesy zany ka. Fa saika angataka torohevitra amin'ny lahy rehefa tsy homenandrazay ihany le vola. Momba ninona k'izay? Ny odilolo ve? Tsy dia izay loatra fa momba n'le vola lesy adiriko any ambanivohitra ihany ve sa omeko an'lahy? Miala tsiny an'ry kosa aloha fa tsy afaka ny andray an'izany mihitsy. Andray? Fa raha ny hevitro aloha ny tiandro fantatra mahakasika ny vola dia makanisa any amin'ary ndry dia lazao azy zany hevitry ndry zany. Izy aloha mety tsy no izay lazaindry. Fantatra ihany mantsy ny didohan'ny zokilahintsika iny. Dia raha tsy anaiky an'izany tokoa moa zany nary dia ahoana? Omeo azy any daholo fa inona moa ny olany? Ka manahirana nge lesy lova dia asainy dada verina amintsika mihitsy le trano fa tsy homena nary ny vola ka raha tongavany ao indray Ka io zany ny olanako. Nefa aloha atero any amin'ary foana rangaha. Ny olo ve tsy saina sy tsy afantatra fa efa natirindry ny vola Eny mikara zany letsy dia mba iangaviako lahy iaraka amiko anaty tranondreo vola ireo any amin'azy amin'izay koa mba hoe hijoro vavolombelona sy mba tsy haiko hiarandresy lahatra azy. Tsy mety aki zany sao dia lazainy indray fa zany nandresy lahatra ndry mba amerina ny vola. Aloha ndry irery ihany no manatitra azy ihany ka. Andray Misosokevitra ihany no azoko anampiana andry. Eny na dia izany aza dia misaotra ny lahy ihany ary mino aho fa omby sy omety izay hevitra ilazay. Tsy misy isaorana zany raha nabavy fa ndry ty aloha ve efa salama tsara ka somary angatadalana kely angambany ako. Efa sasa miandry akoa zay ny any an-trano. Efa tapakandro mantsy no taty. Omendalana ry lahy zako efa tsy manina tsony ka tsy maintsy ezaka hivoaka ato haingana dia haingana. Eny zay zany fa lasa dia engany ka ho vita tsara daholo izay atao sokasaina rehetra. Eny ary dia misaotra lesy dia tsy maintsy hitsangana zany ry vero. Efa raha natao moa izy tia ka tsy maintsy sakaina. Oe ny taratasy voako tato marina. Tena tokony nasaiko mikarakara ny lova. Tena iny marina no adiniko. Dia tsy maintsy zaho ihany zany ny hanao an'izany. Sady maika anaty trano le vola koa sao dia hiverena ny angatra eto. Dada mantsy Tena tia zany hoe voan'ny hevinyko. Tsy no heverin'izy ireo mantsy fa hoe tsy mahatezitra moa ny fanimbana ny zavatra no ariana. Mba tsy ho mivonono tao azako. Ary ny rariko mihitsy dia tokony nary ny tongavany lolo ao tranony ao. Le rimy mantsy miseho bebe loha sy miseho be saina izay. Toa azoko sary an-tsainy le nary ady amin'ny rivotra.
nefa tsy maintsy isy zany na ho ela na ho aingana. Reto vola reto. Ampitika so ihany lo fa vola kely no mbangatato fa raha tsy nisy antony tahiry tonga amba dia nidiran-doza teto. Ary aleo anainga fa sao dia ho tratrala eny an-dalana eny. Ary aleo atao anaty kitapo tsara dia andefa sao dia ho lasa mpanendaka eny an-dalana koa ka ho loza. Aleo ajanona ety ivelany eto ny fiara dia mandeha tongotra kely fotsiny. Marina raha tondray na ary izay. Nefa tsy maintsy aho iny. Jiro tokotany aza mirehatra. Ary nahazo alika be indray na izy izany. So, loha-panenona aloha izao iry. Iza koa ary zao mitady amin'ny andro alina ho vilany eo so. Aleo aloha jerena ka. Nzy ary toy vero fa misy ina no andro efa alina izao no mitsidika anaika. Ny arahaba moa tsy vita akory dia efa ny vaovao sahady no anontaniana. Ka manahoana ary mizato vero zandriko vavy mety salama tsara kosa angamba mahatonga mijoro ohatr'izao ko. Efa salama ka. Saingy ny tebotebo ny tsy mety tony. Ny aya manelitselo ary ny tahotra ny mameno ny sainy. Otry fa inona daholo no dika an'izany ka ampandrosoa lesy fa mangatsika ka. Sahala ninana ny anjara varinareo reny moa no tena naika dia tsy ampidirina tranoko. Manosondry ariko dia koa dia mba sarotony irisy. Mipetrapetra ary oay ny olana nefa izao dia ny sakafo efa laniko dia ahoana izany. Tsy olana lesy izany ary aizy madamasiny ankizy no mangingina ato izany. Lasa nakarevitra any amin'ny ray aman-dreniny any. Zaho moa no ny asa dia tsy afaka fa tsy maintsy ety any ake. Ka mitovy ihany angentsika izany. Ny asa koa ny ohatra me mitombo andramanalina izany. Marina tokoa aloha izany ake. Ka inona aloha ny vaovao indrindra tonga amin'izao andro alina izao efa miamorotsaka ihany mantsy ny aizina ka sao dia ho diso alina eny an-dalana indray raha mbola hiverina ko. Aleo marina tonga dia lazaina fa ay moa za ty tsy atao tranoko koa. Dia tsy afaka amin'ireo koa le manahany ihany ohatr'izany. Ka ny tena vaovao entiko ilay tsy dia izao tonga tao amiko dada alina. Dada? Mampome alany izany. Ka mampome andriko olona efa maty anginy ary tsy ny masindry izao mihitsy moa no nahita azy nitsotra teo ambony fandrim-bato. Tsy ny tanandry izao mihitsy nikasika ny varavarana nanidy azy ka i dada ahoana ary. Sa efa nisady aloha ny fitsanganany maty ary tena nahavoy ihany izany izay maty rehetra. Ozinary inona tsy vazivazy ngely izy izany fa ahoana ary ary tsy mandainga amin'ny lahy amin'izany koa tena aloha izany dada hoa tena dada mihitsy. sao dia mba efa ho lasa ary ndry tiry vero iny dia ray dada moa izany nefa dia inona ny tiandry atongavana ka tsy azo miangavy ala izy andao moa mba averina vidin'le lovy dia alaitsika indray ny trano. Inona tsara zano fandrivy adala ry vero
vola efa azonay vonina verina tsy raikitra mialatsiny kosa aloha ny ahtsy averiko zao izy nibetsaka ny anjarako ka averina io indray de ena ny anjarako satria lasa izara telo indray eny efa tanatsaka ny vola ty amiko ka tsy ho azo tsony na inkidonana inkiatra eny ariko ela moa zany efa zay foanako sainginy aho kosa de tsy zay loatra fa ahoana ka tsy afaka ahitana andreto ah zaho azy tsy mbola nanombinako sy nikasiako ny vola nefa de efa hopitaly ny dirako ary vinitra de vinitra mihitsy nge ny endriky data sy eo tamiko zay matahotra ny ho faty aho ka ay moa vola zany netindre amiko tapo iny vola reto ary matevitevina izy zany ka omeko an'lahary ve reto sa averiko any ambanivohitra zay mantsy ny antondiako zay fotsiny ve de nandehanandrinaka tika ka eto tiariko raha verina mantsy manjary lafo mora ny fananatsika ka reto ary mbola tsy nanombinako mihitsy reo de mety hanamora amin'iny fihinanana sy fampiasana azy iny ary de misaotra kia inana tokoa moa zany ka inanako mitombo injato sy ny arivana eny ny alany tsy misy isoran'lahy zany ny irariko fotsiny aza misy tsonany eny takireny fa ahoana kiny tenenandreany zany fa vola mitondra loza ho ala izy iny saiky naningotra ny andehibe ako mihitsy sady nahitako tsy mifahita mihitsy ndre azy zany mba sambatra nahitany tsy fahitako fa manompo avela zany sa mandatsy tsy manompo akory fa mankahery aza nge zaoko fa tiako nosaka adiniko hoe ahoana kizary vero nanafatra koa dada fa hitranao ty am'lahy hony izy amin'ny andro sy fotoana mbola tsy fantatra zay fotsiny ve tonga vasono hoe ny trano angano tsy hitany sa tsy omby azy ka sady lazo azy koa fa ny zanako lahy hoe mba tia hitanao ny volony hoe mbola le lavalava iny aniny ao vonina ny fampitana aminao izy ka tongava hono hoe voaray daholo le zany ka de somary angatadalana am'langamba ny alina mantsy de efa mirotsaka ihany zay velomila de mahereza fa za zany efa afaka didy zay mandra-peona indray veloma arindre afa nenina tam'lahy zay rinary nataoko angamba fa tsy hotsinika eo anatrehan'Andriamanitra sy ny tany satria efa niteny ihany de inona moa zany fa efa afaka didy amin'ny fatana nandrosiko tatsy ny rehatra efa nitsoaka sy mifofotra ihany fa lekitay mihitsy ny mando miaiky anao arinary amin'ny didohanao kanefa de hitondranao aiza nefa zany rehefa nody zay vero mino kosa fa efa mba salama izy ka mba isako ary zao mitady amarainy zany mba hampandroso kely zany olo ambaravaranao zany ngery ny andrasoa ody ranabavy efa ato ve ay vera zandry ihany mandroso lesy mandroso amin'ny efitra fandraisam-bahiny ao vetivety tsotsiny fa mbola hikarakara sakafo velo fotsiny aho eto fa efa salama tsara vendry izay ela ty koa de mampime marary ve lesy de hitsangana ohatr'izao kiza mahalala indraindray so manao ohatran'ny eniko na marary aza de miezaka mitsangana manao rara manao tsironantitra nge ay fe mbola tadidiny lahy reny ahoana mora zokony tsy hatadiavako an'ireny nareo tsy niara-nonona tamin'aritra aza mahatsiaro de za tao ambany fifezany sy irakirany matetika andray ve no anadino fa resaka dolo zany rehetrarehetra zany fa somary avadika kely ny tafa nanahoana ny dian'le tany amin'ny lazokonary tany efa fantatra ela ny toetrany tena nary tokoa ny napetrano atao
ary nary sy no maizy azy mihitsy. Ary zange zany mety ho mpaminany ihany e. Fa aeny ny fahitany andretoany mba tiako fantatra ny ady hevitra sy ny sisa. Andrasy tokoa fa ho tantaraiko an'lahy e. Oe, andrasiko eo aloha fa sao dia mainy lokako a. Raha vao nilazako fotsiny izy fa tonga tao amiko ny angatry dada dia ozy izy hoe nahavo ihany hono izay maty fa nitsangana sahady. Andray. Ary raha nolazaiko azy indray fa hoe ho tonga aty amin'lahy hono dada dia vavy zao. Mba tia hitany dada hono izy ny volony anga hono tsy lavy. Izay atsy ny manary azy a. Azo metsiny izy fa sarotra ange miala amin'ny mahazatra e. Marina tokoa aloha izany e. Fa eo aloha mandray samofo e. Dia io koa ny ronono. Ireo re mba misy ato e. Ny faliana daholo eky izy misy a. Sady ireo koa ve dia ho kely e. Ny tomba avoroeny noho ny taloha indray zany ny volan'ny lako. Mahafinaritra ihany aloha le manana zandrika anosy e. Tahaka izay raha nga maromaro ny namidy dia mba betsaka ny volako. Angatra hono hoe lolo hoe matoto hoe. Zany avy raha nga katahoranako. Fa inona koa zany? So dia sanatria ve dalo androbo? Dia alamainy eto ela androany fa ifampitady eto letsy e. Tsy misy mitsoka eto fa samy lehilahy, samy nosorandren'ny menaka. Tena olona mihitsy zany ka. Raso. Aleo fandrasako eto ambaravarana eto zany izay idirany. Vao miditra teo alahy dia tsy naiko ny tontondro. Zay mamakaty. Ary nijanona tapoko nge izy zany. Aleo rangahy voako any raha matahotra ny hiditra le rea. Raso. Akakobahana io dia mivoaka. Isa, roa, telo. Iza! Ary tsisy nininona kory ny ato e. Ary efa atao mitaniko ndrindra izy zany. Aleo fotratrariko. Ary to tsisy olona kory. Ary iza ny namoaka ny reto volo reto. Tena mpangalatra maty any na zareo zany ka. Nefa nahoana aloha tsy nalainy ny vola fa navoakany sy naparitany teto fotsiny. Mahagaga ihany zany a. Mila mailo alahy nary zany manomboka treto ka. So dia mba lolony dada zao manadala zao e. Nefa za aloha tsy mino an'izany lolololo zany e. Ny maty veranga dia mbola anana fahefana ifandray amin'ny velona ihany e. Nefa na misy azy zany tsy misy milefitra eo anatrehany zany e. Aleo androso eo mba hifampiseho ny hery izay ananany e. Ary iza koa ry andala tsara ry. Ohatry ny olona mijoro. Salovana lamba mena nge izy zany e. Ary miakatra manatona ity izy zany. Aleo tonga dia tsy anaiko midaka sy isidinako avy ety. Kaile tia. Tena tapaka angamba izany tanako zany. Ohatry ny marary amafy akoho zany lamosiko zany. Dada. Moa le voninkazo nanazako lambo ty. Ary vaky inge ny tavim-bonikazoko zany e. Maty avolako. Daso. Aleo ahiarina amin'izay hoe. Marary amafy zany tomboko zany. Ary iza koa eo ambaravarana io e.
to lamba miendrika orona tsy mijoro fa iza mihitsy zao manao sangy ratsy amiko zao e. Aleo mihitsy atsoko zato izy sao dia mba hamaly amika. Fa izy ianao io ary maninona eo e? Tsy miteny akory izy, losa mijajirika eo fotsiny. Aleo rangahy natonana eo fa zay lalany any lalany ary to fa ty anaty lamba mena. Ary maingo be izy zany e. Tena manipitra izy zany. Mama fa na zany kay sepotra. Manaitra marainy ty. Mahakamiko zany ka. Za zany tena mbola tiako. Nahoana izay? Allo, very ve zao e? Za ty. Fa inona koa ary ty manaitra marainy ty e? Tsy dia misy inona kia, fa zao e. Tsy misy inona ka inona ny anairana amin'ny toromasoko e. Mbola matory ny afo azony lahy zao e. Fantatry lahy fa toromaso maraina mba mamerimberinaina. Vero azafady kia, fa afaka makaty amiko vendry zao dia zao e. Fa na ho inona aloha e. So dia fandanimpotoana fotsiny na resaka mandany jiroko Mingavy moa kia. Rehefa tonga tindry dia azavaiko amindry ny antonatony rehetrarehetra e. Ka tsy afaka makany azy ao fa mbola betsaka ny asako ato an-trano. Vero mingavy kia. Tapahany marina. Dia tsy maintsy hitsangana eto zany lahy na marary azako. Ny ray tapo-toko tsy fentehitra. Ataovy salama eto fa tsy misy ilan'ireo anga. Ary le angatrangatra nampiororo iny koa ataoko mahalala ny anarako raha mbola miverina eo ka. Zao rangako ny pombonikazo-mbadiko vakiko, ny ridoko rovitra. Ahita ela aloha raha mbola miverina eo e. Mba hina koa ary tadavandrinary tsy dia mahadodony izany matodo sy namerina ny antso iny. Sady toromaso koa tapako ateo fotsiny dapalahelo Nandray ty ny andro. Asa inandray ny izy eto re. Saingy le lolo iny aloha mety angaina androany. Efa vonina niatrika sy anohitra azy mantsy fatobolo reo efa vonindreo sady maromaro ihany. Ny fingotra ihany koa toraka izany. Ny kodiarana rehetra tsy ilaina efa nataoko ato avokoa. Fa ny tongotry ny sy ny tanako fotsiny ty ny somary tsy amin'ny tokony izy kanefa tsy olana rangahy zany Ry Jesoa aza moa efa mifatsiana ny tanany sy ny tokony mbola afaka nitsangana tamin'ny maty izy. Za mbola velona indray ve ny tsy andresy angatra sy matoto e. Ohatray, tena restory marina. Ary izy aloha zany mandondony zany e. Dia amin'ny firy zao? Ay mbola amin'ny 10 alina ko. Aleo ary ampandrosoany zany voahinoko zao ka. Mandroso! Mihidy io saingy ny varavara-pasana amin'ny rindrina biaza na hatafavoakanao zay azo fitaratra io koa ve dia tsy hatafiditra anao e. Ary ny vodiko nge ny varavarany. Tena enzany le ry zany raso. Aleo ampiretina amin'izay ny fatoram-bola hitsapana ny tanjany. To tsy mirehitra nge ty zany.
Ary izany manitsiketsika ny fandiko zany. Izany za ihany tirina ry zanako lamatoa hitata ihany ty irainao tsy manandray anao zany ahy. Ary inona nidiranao ny tranoko? Mandidy anao aho mivoany tranoko alohan'ny retany fatezerako. Atray, fa maninona kosa moa ny roanao? Vai ianao ka motsy ianao ihany nanafatra. Tonga zao de roanao ndraiky koa ianao satria tsy saza ny maty ny mialoko ambany tafo fanitso tany manga na tafo bozaka ny rangoloany saza loloaviny tsy miaina. Disiko ianao zanako tsy miaina ahoana moa zay? Tsy mila fanazavany zany ary faharoa sy fahatelo manarak'izay koa tsy misy anao ato na de kely ohatry ny silako aza. Tsy misy atsemboanao ny latsaka tamin'ity trano ity. Fa nivaly kasasarako madiodio ny nanamboarako an'ity ka mandidy anao hiala moramora eto fa tsy misy ahoana moa sisy mbola misy kaikaiky ny toetra aminao tsy olona kory ianao raha tsy miza mbola misy asasarako sy fananako mpiazanao tsy natokoko anao reny ary tsy tiako raha ny zavatra no ariko sy ny sasarako no namidinareo zany na raha taminy ary tsy nivaritra ny trano ka ianao zay mamatona fotsindray no manimbazy tsy noho ny aretina ny antony be tsy azo anoarina kosa noho ny fitiavatena sy ndraika miala tsiny aminao kosa ary raiko adzaina aitsio kely ny teninao diso tsy migiazako akory ny vola vidin'ny tranonao fa ny faharalanao no manana ny ampy ka mandany vola ny vavy tokanao no manaika rahonanao ka nanatitra azy taty amiko fa za kosa zanary zanakao lamatoa araka ny voalazanao tsy zaza kely akory ka manaika ampitahorina amin'ny kakabe masotrimy be na lehibe kanosa koa ka hoe atahotra ny vazimba sy kalan'olo sy ny zazavavidrano sy ny tariny lehilahy sady manatsandra ny manana heritsaina ka tsy milefitra eo anoloan'ny mpamosavitra zao angatra sy karazan-dolo na matoto ohatranao zao raha angatiny mafesikely ny vavanao sanao mafesikely fa izy za teonao samikasika za tompo-pananany tompony tranona misy dia mainakolo tsy mampiotsinahy raha nahafatony ohatr'ireny fony taona fahadimy tany amin'ny EPP nefa nalevina fa iny kosa aloha ny valiny tsy vatana akory ka oreniko mitaka sy ny tondry mandalo midakako de ohatran'ny tapaka roa ny vatany ary avy eo ny kambana indray de ahoana zanakana to tsy ahitateny zato izy tsisy anaiky voanao moroto zany ry matotoa aleo mialadiny tsy maratra aleo ny varavarana nyvonjena avy hatrany eto ary tongotro lasa ary mihevitrinao izy zato izy ny fitidi manatona iny maty ay oaizy so ihany fa afaka ny elana iny ary izy moa le rety io daso aleo tonga de ampirehitra asikara aloha tsy maintsy mamonjy ny latabatra aloha zany alahy zay kosa fa nirehitra ka ndry fa ngatsy sigara nampiretiko teo ka to borosy nify indray ty ary misy manakendrange zany tenda apeto amizay ra volonay apireto amizay oa sady asa koa tanjaky lamba ho jereko vaingany maty mariny tapaka ngambany azy namosiko zany oe mama zako tena za ihany ny saika voany nataoko marina reo kodiarana androako n'le fatibolo indray ny saika hanindry atao le faty nangatry indray ve zao mandonondona aty zao nde hitsangana eto zany ka ary siko ny tontondro ihany fa aizy iny tsy ho faty nefa alohan'izany aleo andorana fatibolo ihany mba ho lefinika zay ary aleo voaiko am'izay ny varavarana
Tiny an'lahy. Oe, toilova. Ary mandeha range ny vavan'lery izany. Tia talako marina. Raso, aleo kosehiko any ana sao dia maty eto tika. Fahoana kosa raha zoko ny mamelo toy ireny, ha? Kay, tena vaky hatramin'ny vavako mihitsy. Azafady raha zany, tsy fananiko angizy teo. Fa tsy fananiana ahoana e? Ary elakoatra tsy azo ifandaminana letsy e. Ela efa miditra ty an-tranoko amin'ny andralona indray no oatra miseho be vava. Fa be vava ahoana aloha, ha? Tsy fidiny any akory nandeha taty e. Ary tsy antsitrapo fa fiangaviana. Ay, ka izy ary ny angavy an'la andeha taty ka. Ary mino koa fa ela ty zany mody manao angatra mampiororo eto amin'ny tanàny ty mba hiverena ny trano amintsika indray. Maninona moa letsy raha mitsotra fa matika amby fotsiny Izay no antony tsy nandraisany lany vola tamin'iny fa akehitriny ela voatriny manenina dia very ihany ny tena voaka ny vava rasoka. Ka marina zany e. Raha makasika an'iny vola iny dia aoko fantatro tsara fa tsy laiko na niarary amin'iny azy mazava. Fa oferako ao moa ny vavako ka. Tranoko angely tiany ato faoko elo fantatra ela tsara zany. Ary ela indray zany no gisa la mangalaketsy eto tsy tia famaly aminao razoko sao mantsy ty tanako ty miainga raha mbola mito zao. Indreo e. Fa zao ny vady amanjanako ao no mba tsy hainao eny amin'ny fiatsonan'ny fiara fa izy ireo ao amin'izao alim-be zao. Enonao tsara zay. Ohatrany tsy manana ny toromasoko moa zany natsoa sy ny engaviny mba hiantso anao. Nareo mantsy ny atsona to tsy mamaly mihitsy. De zay e. Zay ihany aloha ny atondriako fa tsy hoe ampiororo anao araky ny teninao. Zay fa lasa. Lova andrasoko kely aloha letsy e. Ohatray. Fa inona ndray mbola hitazomanao ara zoka? Tsy zany letsy raha zany fa misaotra tamin'ny fitondrany lahafatra. Maneho fialatsiny tamin'ny nanapahana ny torimasony latsy tamin'ireo teny sy fikasea-tanana nataoko tamin'lahy. Azafady lesy fa tsy fananiko reny. Tsy misy tokony alanao tsiny zany razoka. Za tokoa ny diso fa niditra tranon'olona tamin'ny andro efa misasakalina. Eny e, ka raha mety letsy de andraso aho niditra any de sady tsena azy ireo no anatra ny lahy. Any anarinareo fa tsy ao ambany aza miandry anareo. Zay ka, zay fotsiny letsy de vita. Ohatray. Ary atao iny ny reto fatoram-bolo entinao reto tokoa moa tsy fantatra lahy. Fa nisy inona? No izao letsy no antony nahatonga hitifitra totongy any lahy teo. Andraso aloha moka fiara somary neto any andro. Eny an-dalana mitantara azy amin'ny lahy. Fa reto aloha tazony. Eto ty ary. Dia aingana ihany so mataotao zareo ho tsenainy. Ay ve zany. Ka zay letsy mifandehany. Ary neveriko fa kodiaranamboarina ny ireo tranonao razoky. Ay ve ka atao odilolo e. Ohatray, fa nahoana no najanonao tampoka ny fiara razoky. Fa tsy eno lava fa ohatrany misy zavatra voatono zany nge. Andraso mihitsy aloha tsy jereko. Andraso ara de miara mivoaka tsika roa lahy sao mantsy zavatra hafa zany ko. Aleo letsy za ihany fa atsoka lahy rehefa tsy zakako sanatiny zany le zavatra voatona. Razoka. Tsy aleo ve le seria lolori vao mijanona. Ohatrany kirihitra lahy mantsy toeran'ity sanatriny zany so zavatra natao sakany zany mba androbanatsika. Sady rehefa tsy olona koa le voatona tsy aleo ve hoany e. Aleo le tsy voako sao mantsy le vola ray gony zany ka maty antoko eto raha tsy jerenako. Aleo mihitsy le tsy voako ka. Nary fa inona no ao e. Nary razoka. Aleo raha nga ho jereko sao maninao mahaizina koa ny aty averany aty zany
aleo ariatro n'olona be ty amiko ka teo tsy misy olona akory ny eto zany fa lasa izy nary teo sa to mba ny fiarato aha tena tsy ato marina sa ve lasa ny biby aleo rangalo atsona Mariana Mariana ty ary izy ry miantony ery ambony hazo ry ary to inary fa manineny nary tena matahotra marina nefa na izany aleo aloha manatanjatsaina mba hiatrehana zao zava-misy zao dia ahoana moa zany ny fomba hangalako azy eny ambony iny ay anaso fahitako nary tsy maninona ianao tsy maninona lesy zany hoe tendako notrany tena maharary mafy zany ko na izany aza aleo raha zoky mialy eto ainga antsika fa tsy fantatra mantsy ny nahatonga an'ireny mitovy ihany le tsy nahetona ny akafa fa inona marina ny nahazo anao teo raha zoky tsy fantatra hoe inona ny nahatonga anao teny ambony hazo teny tsy zany le tsy raha zany fa ny lolon'ny dada ny nahatonga teny lolon'ny dada hoe eny letsy kanefa na fofony hatraminy eky aza tsy omeko sy valiako zany ny zavatra angatany nary zay vola kely iny ve lesy no amoizana ny aina omeo sy avereno any lesy iny de vita tsy letsy rylova efa namparary sy nampakiry aotr'izao ihany iny ka de aleo letsy efiko hatramin'ny farany de mahereza zany ianaoko misaotra letsy raha zany tsy maintsy resitsika foana io ary eo ajarina fifatonga eto de misaotra amin'ny fanaterana raha zoky tsisy fisaorana letsy elaza ny sahirana nanaiky nanaitra taniko zay veloma milasa ao de ho laniny alina ny otsenainy andao ary mba heritsaina koa zany raha samy heritsaina efa ny haiko zao ve ranga no ambivotra noho ny vola de mbola mafy loha ihany sady tsy hoe vola mameno ny trano akory nefa fa vola poketra rangezangeza azy atahorana tsofeniny averiko faty any ranga iny raha zaloha no amin'ny toeran'le ry ny vola ngefitady aleko ahiditra fa tao zandray no trano miorokody tetoko teny efa tsy rary ny tsonoko sy ty ataonao ty riangatra aizaka tadiavinao fingorona hatramin'ny eky mihitsy ary maninona tokoa moa raha averiko any reny vola reny ranga vola kely reny ve namozako nika hatramin'izay ranga vita ihany ny aritra sy mitondra hirifirika ka nahoana no votsitra ny fitetanako sady rehefa tsy maty ohatr'izay ranga tsy maty tsony ay tonga eto pasana ty efa tsy nahy ny fanaja ihany tsika de miala tsiny amin'ny fihavanana ny raisina ary matoto tsy maintsy fongariko ato ny vatanao ry raiky malala ohatrany tsy malala mantsy ianao ka tonga
Ifampitsapitsika ka eto no fantatra izay andesina za velona misy ena no mahery na ny maty tsy mahay miaina amin'ny tontolo misy azy ihany no andresy. Zay kosa fa mivoaka. Manempotra ko ato zany ka. Ary iza moa zao ny toerana misy ny fatinga iny ka. Oay, nihidy ny varavarana. Vao hidy ato marina. Taso, aleo aloha tosika sao dia mety vo ihany ka. Teny varavara-pasana midy aminy kaiko. Rivotra ina koa zany. To mitsangana tao ny razana. Mama, inona le zao hoe Andriamanitra ampio fa tena loso ty. Oay, fa bitsibitsika ny maty. Mama, loso inony ty. Taolana mitsangana. Vonjeo re. Mama, raika any an-danitra. Taolana mitsangana. Taolana mirakiraky matsiravina. Marina, tsy maty hijery. Oay, ino fa manatona. Vonjeo e! Allo, very zao e. Za ihany lesy a. Ela tokoa izay tsy nionana sy ny fampiresahana izay e. Ka inona lesy ny vaovao any? Misy vaovao tokoa aky fandry ve mbola tsy nandry e? Fa vaovao inona lesy zany? Hatray, fa tsy nandry tokoa ve ndre sa mody manatsafa fotsiny? Tena marina lesy raha mba naheno an'izay zava-misy any a. Ka lazao moa mba henony e. Zao aky maty ny fitsaram-bahoaka angenary. Ahoana tsara? Maty ny vono ny fokon'olona ho ahy izy. Tratran'ny olona namaky fasana mantsy izy. Lanitra? Fa dia inona loatra ve nahazo azy e? Aza mitomany alondry e. Raha ny hevitra sy ny fanadidiko aloha dia tsy hamaky fasana izany ny tena antondriany. Zany ve? Fa ahoana ny lazanylany zany? Tantara lavabe zany ity fa nilozako ny dia tezitra amintsika ny fianakaviana rehetra e. Fa nahoana lesy? Sady manala baraka ny fianakaviana no ay marina moa tsy fantatry ndray fa ny fasantsika ihany nge ny natratrara anazy. Zany ve lesy? Tena mampalahelo ka. Ho tapahako angamba aloha ny antsoko aky so misy mihevitra mimpamangy fa tsy mivaky loha amin'izao fahorin'izao ny tenako sady tia tamin'ny manatona tiako lanto. Eny ary fa hono vetivety fotsiny. Aiza zao ny razana? Ty ambany vohatra ato amin'ny tranony dadabe. Tapao amin'izay ary za koa mbola nao fandaminana amin'ny ato am-piasana dia hidina any aho. Izay dia mirary fiononana any amin'ny lantoany. Tena inoko fa ny didoanary ihany ny anton'izao. Ndresy, raha mba nanaraka ny teniko mantsy ianao rinary aho. Tsy toy izao kory ny tranga. Tsy adala akory le mpanoratra ray nanao intonkalo iny hoe entinaiza mba lazao tony volan-kamamina. Vao mikipo ny masonao dia tsy hanao le mahaliana. Fa ny fasana hitondrana hitony nofo tsy misy aina dia mitana ny lalana fa ny vola dia tsy ilaina. Dia noho ny vola ve? Kanefa nitondra nakaiza? Fa misina lesy ao an-tranao no misavorivory ny fianakaviana. Mafy kiro zero. Misina lesy aho jereo fa
toy ifandrombany zareo nge lanto hoe dada toy ihany zao io mandamina azy io. Ka tsy zany ety fa ny fianakaviana mametsiny ny lanto dolo fa hoe naniraka ny vadiny amaky fasana hony izy koa nefa malaky isahirana sy tsy te asa dia ny havan'izy ireo no nampidirina kizo. Ahoana kosa moa no tokony hanomezana tsy ny lanto amin'izany angany vehivavy ny loha-mpianakaviana ka zay mihitsy nge le fiteny velona tokony ahitsy ny havany kosa ny adalaka ny zanak'olona nomena tsiny. Ny faharoa koa ny nerivery dia zao tsy avelan'ny zareo fianakaviana very an-dafy andrefana sy an-dafy tsy mampidirina ho pasan-drazana ny fatinary. Aleo ny atao anehitra so amindra fomba ratsy amin'ny mpandevona raha andevona anerinany. Mafy tokoa ny nanao ratsy ka. Fa nanao ratsy miri ahoana moa na ary fy ny fahavelony saingy tratra tao anaty fasana fotsiny izy dia nilazain'ny olona fa mpamaky fasana. Eny ka ny olona moa milahy anadiady sy antondihany izany. Izy radio koa sady tsy nahazo alalana tamin'ny fianakaviana ny tsy nahazo alalana tamin'ny fanjakana sady alina koa ny nandehanany teny. Avelo any izany efa ranomasy tsy hamapaty izany sady tsy ampy amerina ny ainkony anie izany. Aleo ny vady no narovana so lany ny vavakavatsika eto. Ndao marina iaro azy fa ohatry mitomany anie izy izany. Mirary fiononana kely lanto ary aza manandry fa tsy ho very ny tsy ho avanay akory. Marina tokoa izany raha zao bavy mitraka fa tombon-dalana reny azy. Ny andro ray mbola eonantsika ohatran'le ray be vity. Misaotra Rista manakavana tokoa manana anareo fa mba manitikitika azy saiko Rista dia ny antony nanaovanary andreny fa dia fahantrana inona loatra ny ainanay na makiny fasana sady izay fasan-drazany ihany dia nasesy doza loatra ve. Mitony alory lanto tsy fasana nge kory nandehanany tany eo fa azava-mbe tsara izy androany aza taitaitra aloha tsy namaky fasana ka inona no nataony teny. Aza vao azy lesy ry lova. Eny miala tsiny aminao tokoa izay dary lanto fa nisy zavatra hafahafa sy nampitahotra an'izio taty nandritra ny tsy nahateo anao. Taminao le naniraka iny koa dia mbola nisy zava-mitranga tazo sy teny an-dalana tamin'ny folo ora sasany alina teo ngambany. Raha azoko tsara ne izany dia naharerina nandray vidin'le trano lovanareo fa nandray ihany koa saingy nisy zavatra nitranga izay dia naveriko ny ary nalainy. Zaho moa efa niteny azy saingy ndry vadiny indray ve moa kino vahiny amin'ny toetrany fantatro tokoa nary ary haiko ohatry mipaosiko tsara ny toetrany ka raha izany anie mety mbola tatrano ato ireo volo ireo ka nahato aza dia efa fona sy tsofinay ranao anao aza miay ihany fa tsy arahana alahelo izany. Izany mihitsy akia tena tsy tahiry an'izany mariny tana lasy bibitsonja azy laatoranako indrindra izany lolo izany. Ka efa volana efiny ny vadinao sy namoizany eny ve dia mbola ho avotsitra koa sady mino fa efa tsofinay rano eny dia tsy haninona anao dada. Tena tsy mino an'izany aleoko ry zareo tsy manana vola mandra-pahafatiko fa miandam-pinahitra amin'ny fiainana toy izay anana nefa iorory lavo izao aleo mihitsy aterina ka jereko eran'ny trano aloha izay dia rehefa hita dia aleo aterina any ambanivohitra sa tsy vonana anampy anareo. Rehefa vonona moa indray dia ina ny olana ka aleo ary atomboka
radio. Izy ny olona hoay alika be io reto sao dia mba hanaikitra tsika ange ty ivela amin'ny vavady sa tanana amin'ny 50 ka tsy atahorana ho tafavoako io ohatra ny tsy misy olona ange ato izany tsy maintsy misy olona ry aho e aleoloha atsoina ihany ode aiza ny tompotrano e iny zareo fa misy olona ny tokoa raha matora izay zanakirakoto mariny inona vaovao ao e ao aloha mandrosoanareo mandrosoa ao dia mahazo toerana ry telo ka inona ny vaovao reto tsy dia misy rehefa mitsiditsidika fotsiny ay andraso kely aloha ary fa misy sonjo masaka ao e aleo alaiko vetoveto anareo e zay dia tonga dia mandray savy re nao koa dia misahirana reto eno zay vahiny ity ve dia rosokaniny mandraisa rehefa io ny mba masaka e ianareo andreny votra any no mafoaka hanina sy sarotikanina ka gazety ny rosoana ny vahiny miatrano e fa ety indray tsy mba manao an'izany sakafo mantsy aty mora e ny anareo any vidiana amin'ny kilao zao rehetrarehetra zao ko marina mihitsy ao zany ry neny raha zay eno tanimbary daholo no ny any aloha-trano saingy misy koa ny tanàna eny antsefatsefany eny ka inona hono ny aton'ny fitsidianareo zao e misy tokoa re raha matora zay ay ka tonga dia ho lazaiko ve ry izy da sa tonga aky dia lazao inona moa ny andrasana eo e fa hono ary zareo ity moa zany le vadiny tompokola izy tokoa io ka io le zobavika io mahafinaritra io mitatra ihany zany resakareo zany fa zao ry neny raha zay ento mahakasika an'izay mihitsy zao no ahatongavana etoko ka lazao tokoa ary moa e ny antony nahafaty azy iny moa dia tantara lavabe ary nandehanany moa e nandehanany teny amin'ny fahasandrazana teny koa dia toy izao raha fitinina tena mampiorory izy zany ka raha azoko tsara zany dia tonga mba iangavy aminao re zay aleo mba haverina aminay re ny trano dia mba haverina aminao volanao e ary asiako zanany ambonin'izay satria raha nampiasainao ty mety efa avy telo eny ohatr' izay marina tokoa zany ry neny raha zay miangavy tanan'ory milela-paladia raha ny amin'izany aloha tsy misy olana amiko ka efa saika midiko tokoa ane izy ty ka zao moa nareo tonga dia tsara fahatongavana ary aloha koa ny vidianako azy ihany no amarotako azy aminareo ka dia misaotra anao re raha matora zay andriamanitra ny amaly an'izao anao tsy misy tokony saoranareo re zany fa naninona moa zao nareo vo nilaza n'izany naninona raha voanisy zany dia nanatona taty ka le vadiko ane raha matora zay olona peloza ihany ka aleo ary karakara ny famindrana ny trano aminareo raha-pitsy i rahabezaria varan-tanàna koa inoko fa tsy anisy orana amin'izany ka dia misaotra re raha matora zay tany fahatsoram-ponao tena mariny tena olona fiarahamonina ianao sady tena olon'andriamanitra tsy misy isaorana reo ateo lay ao ambony isaorana fa na dia zany aza ity ny afatra apetrako anareo ahoana zay ry neny raha zay eno aza mety reny ny arenydray sy reny nisasaran'izy ireo na dia re tsy nandreraka antsika aza dia atsao foana aza pitehana ny nadorana toy ny rova reny fa aina nge ny niary azy reny sarobidy ry zareo ny lova matona vela ho an'ny taranaka sarobidy matona tsangana hitahiry ny lasy sarobidy
nosoratany miandry andriana arvololona ony mario na maheritina novelomin'ny rakoto faly sinaiza miaraka amin'ny vantso antsaravaka ary ioly nandray fiosinana totosa